Arite laharana efatra amby roapolo tire sivy sy fitonjato bara valo amby folo sy roa arivo no nampiatona ny ben'ny tanàna ny kômina renivohitra amin'ny asa mahabe ny tanàna azy. Io no votoatin'ny fivoriana nanantsoa ny mpanolotsaina ny kômina ireo mpiasa rehetra eto anivon'ny kômina renivohitra Befandriana Avaratra. Nandritra an'izany no nampahafantara ny lehiben'ny distrika ny fandraisan'ny andraikitra amin'ny fampiarana ity arete ity. Atao hoe fampiatona ny ben'ny tanàna eo anivon'ny kômina io zay nataon'ireo mpanolotsaina ny tanàna, ka tamin'izany no nanapahan'ireo mpanolotsaina reo fa hahato ny ben'ny tanàna dia ny lehiben'ny distrika sy ny prefet nantsoe no miantoka ny fanatanterana izao didim-panjakana izao, didim-pitondrana izao zay mitondra ny laharana 24/2018 tamin'ny 5 Oktobra 2018 zay ny somiavin'ny ministriny atitany sy fizarapahefana. Ka eo zany no lazainy didim-pitondrana fa ny lefiny no amena fahefana tanteraka mampandeha ny asa ao anatiny zany kômina ambonivohitra ny Befandriana Avaratra zany. Na de eo aza izay rehetra izay dia mbola mitoy ny raharaha sy ny asa rehetra amin'ny kômina renivohitra eto amin'ny distrikan'ny Befandriana Avaratra.